Mampiaina izay hetsika Carnaval de Madagascar izay moa ireo trano heva maromaro izay ahitana varotra fampiratiana. Isan'ny manatanteraka izany ohatra ny Vohitra Ambohitrabiby, maro ny asa tanana izay narantin'izy ireo ary namidy ihany koa tao anatin'izay hetsika Carnaval de Madagascar izay. Ankoatra ny filaharana amin'ny maha carnaval azy dia manome aina ny Carnaval de Madagascar ihany koa ireo trano heva maro eny Analakely, mampiranty ny mampiavaka ireo faritra. Ho an'ny Vohitra Ambohitrabiby manokana dia mahaliana ireo mpitsidika mpijery carnaval ny tantaran'ity vohitra eny Avaradrano ity, izay anisan'ireo tendrombohitra 12. Tsy ambakan'izany koa anefa ireo vokatra mampalaza azy, toy ny koba sy ny nahandro hen'omby atao varanga. Ny lamba landy sy ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ihany koa dia ahafantarana manokana an'Ambohidrabiby. Tamin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy farany teo izao dia fantatra fa hanarina ny rova eny an-toerana ny taranak'Ambohidrabiby. Amin'izao fotoana izao izany isika raha ohatra ka tamin'ny 2 volana lasa izay no nanehoana ampahibemaso fa tapa-kevitra ny taranak'Ambohidrabiby miaraka amin'ireo mpanara-dia azy, andriana, olon-tsotra, fikambanana, atao hoe solontenam-panjakana, raha tsy hilaza afa-tsy ny Minisiteran'ny Kolontsaina sy ny Vakoka, dia amin'izao fotoana izao izany isika efa tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe amin'ny teny frantsay hoe lancement izany, satria ny tonga amin'ilay fitenenana malagasy hoe ny tao-trano tsy efa nirery. Raha ny heviny dia hoe tsy ny vola ihany akory no hoe tsy ampy, ny vola mety hisy ihany fa eo amin'ilay hoe ny Malagasy, kolontsaina malagasy dia tsy olona iray na roa no manangana trano, indrindra fa hoe lapa mitahiry ny vakoka, fa iantsoana ny lafivalon'ny Nosy hitondra ny anjara biriky hozy isika amin'izao fotoana izao, fa raha amin'ny fiteny azy amin'ny maha-vohitra masina an'Ambohidrabiby dia hoe angatahana sy antsoina ny olona mba hanatitra ny hasina amin'ny fanorenana an'io lapa io. Ny taona 2018 no vinavinaina ho vita ny asa fanamboarana ity Rova ao Ambohidrabiby ity, ho tsangambaton'ny fankalazana ny faha 20 taonan'ny fijoroan'ny fikambanana Taranaka Ambohidrabiby.